Ny ny andro eny an-dranomasina ny alahady faharoan'ny volana jolay 2023 ameno ora maraina hatramin'ny alatsinainy fahatelon'ny volana jolay 2023 ameno ora maraina. Tsy misy ny filazana manokana mahakasika ny alin-drano, aoka mba samy mitandrina isika rehetrarehetra mpampiasa ny ranomasina. Morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Andorana Mahalana ho avy Atsimo-Atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky ny tendrony avaratra. An'Onjabe an-dranomasina hahery indraindray hahavon'ny onja 2 ka hatramin'ny 2,7 metatra hisy alin-drano avy Atsimo-Atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Manorana miatoato ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora hatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe an-dranomasina hahavon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Manoratra ny Taolagnaro hisy tandrifin-drahona vitsy any avaratr'i Manakara ho maina kosa ny ankoatr'izay. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe an-dranomasina hahavon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2,4 metatra hisy alin-drano avy atsimo. Taolagnaro hatrany tanjona Vohimena hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe na herin-dranomasina hahavon'ny onja 2 ka hatramin'ny 2,8 metatra hisy alin-drano avy atsimo andrefana. Morontsiraka andrefana kosa indray tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankabo hibaliaka hatrany masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anonjabe an-dranomasina hahavon'ny onja 2 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanondrana Anonjabe an-dranomasina hahavon'ny onja 1 ka hatramin'ny 1,4 metatra hisy alin-drano avy atsimo. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava hibaliaka hatrany masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny maraina. Ho avy andrefana kosa na atsimo andrefana ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja an-dranomasina hahavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra. Analalava hatrany tanjona Bobaomby andrahona tsitokotokona hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra any amin'ny tendrony avaratra ka ho 28 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Miovaova kosa ny ankafa ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina hahavon'ny onja 4,8 ka hatramin'ny 1,3 metatra.